tonga indray tsika eto amin'ny fandarina izay efa mahazatra anareo zany ny valanjavaboary sy mbazazy dia faly miarahaba sy mitsidika antsika rehetra isa tokantrano any zany izahay. Ny toerana anankiray izay hitondranay anareo androany dia toerana anankiray fikajiana ny vakoka izay antsoina hoe mozea. Dia maniry koa zahay ny anjohatra amin'ny farany ny fandaharany anareo. Isan'ny mozea lehibe indrindra eto Madagasikara ny eto Tsimbazaza izay hita ato amin'ny Akademia Malagasy. Toerana fampirantiana sy fitehirizana ireo vakoka sy harena malagasy. Ato no hamantarana ny fitohizan'ny tantara malagasy fahagola sy ny tantara ankehitriny ary ireo vakoka hita taloha sy amin'izao fotoana izao. Maro ireo zavatra hita ato fa anio itodiantsika manokana ny mikasika ny lalomenabotry antsoina amin'ny teny vahiny hoe hippopotamin. Araka ny fijery siantifika dia tamin'ny 1740 talohan'i Jesosy Kristy no nisian'ity lalomenabotry ity. Ahitana karazany roa ny vakoka eto amin'ny musée. Misy ny vakoka manambara ny fiarahamonina sy ny kolotsaina eo amin'ny tolo malagasy, dia misy koa ny vakoka mampiseho ny zava-mananaina voajanahary. Ao anatin'ny zava-mananaina voajanahary io, histoire naturelle zany, dia ahitana karazany endrika telo. Misy ny efa lasa vato izay fossile ny filaza azy, misy ny lasa andalam-pahavatoana subfossile, misy amin'izao fotoana izao izay mizara roa, efa misy tranainy be ka hitandray izy amin'izao fotoana izao dia reny no antsoina hoe fossile vivant. Ary ny farany moa misy le hita amin'izao fotoana izao c'est les formes actuelles endrika amin'izao fotoana izao. Ao amin'io subfossile io ndia hojerentsika ny mampalaza antsika malagasy manokana ihany koa dia ny hippopotame le filaza azy amin'ny siantifika na lalomenabotry. Tamin'ny taolo malagasy dia nampidiana tao anatin'ny fanabeazana izany hoe fisian'ny lalomenabotry izany, izay anisan'ny niaina tanaty rano sy tetỳ an-tanety antsoina amin'ny teny siantifika hoe amphibie. Amin'ny mahalalomenabotry azy dia miavaka izy eo amin'ny halavany sy ny habeany, izany hoe manomboka eo amin'ny lohany hatrany amin'ny rambony dia mirefy eo amin'ny 2 metatra eo ary ny hahavony dia eo amin'ny 1.20 centimetatra. Ahoana moa mahalalomenabotry azy? Lalomenabotry azy dia rehefa mijery an'ireny taolan'ireny ianao dia rehefa tapotra le karepoka iny na cartilage moa filaza azy amin'ny teny vahiny dia efa tonga amin'ny endrika adulte izy zany, efa maty. Izany zany hita amin'izay zany ny halavany sy mabotry azy, dia izay mahazo antsoina azy hoe lalomenabotry. Rehefa mijery koa ianao zao hita eto koa ny tany Amparigidry ity zavatra ity, dia reto no nisy azo nahitana azy koa. Matetika reny biby reny tony biby tony dia miara-miaina amin'ireo biby maro be, izay ny filaza amin'ny teny frantsay hoe faune associée. Inona avizao matetika ahitana azy eo anatiny eo dia ahitana an'ireny le vorombe reny miaraka aminy, dia ahitana ihany koa reny sokatra reny raha ny poza no resahana. Cheval des fleuves ihany koa ny anarana entina ilazana ity lalomenabotry na hippopotame ity. Ary ny nahitana azy tamin'izany dia tany Ampoza sy Betafo Antsirabe izay hitan'ny mpikaroka teto Tsimbazaza. Io lalomenabotry io dia ahitana vava mivelatra ivelany ary amin'ny maha biby mampinono azy dia ahitana karazana nify izay nify anoloana sy vangy izay manana asa fiarovana ary ny vazana. Eo amin'ny fitsakony kosa dia misy endrika volana na forme croissant, ka rehefa biby manana izay endrika izay eo amin'ny fitsakony dia biby mihinana zava-maniry izy izay. Ahoana moa fiainan'izy io aiza misy azy dia eny amin'ny toerana misy onaona rano ireny misy azy, sady miaina izy zany anatin'ny rano, miaina koa izy aty ambony tany, izay le amphibie lazana ambarako teo. Io mety misy tampoka amin'ny fivoahan'ny toetrandro sy ny fivoahan'ny toerana misy azy dia lasa ny biby lehibe moa zany matetika tsy mahazaka an'izay dia tratran'ny
fa maty zany dia noho izany zany zay ngamba mety anisan'ny maharingana azy. Ny nahatonga avin'ireo taolam-biby ireto dia vokatry ny fikarohan'ny mpikaroka tao amin'ny membre ny Akademia Malagasy izay nanao fikarohana tamin'ny toerana maro ka anisan'izany ny tany Amparingidro izay nahitana ny sasatsasany tamin'ny taolan'ity lalomena botra ity. Tao amin'ny toerana Malagasy zany nahitana tony taolam-biby tony sy karazana biby samihafa ary nahitana koa hazo zany efa lasa fossile. Eo amin'ny firafitry ny taolany no hamantarana ny toetoetry ny biby iray. Koa andeha ary ho fantarintsika bebe kokoa ny mombamomba ity lalomena botra ity ary izao firafitry ny taolany izao. Dia ity lalomena botra ity hitanao hoe zao ahitana crête ity, crête sagittale sy crête occipitale na aty amin'ny tantely occipital ity. Dia misy koa filazaina scientifique hoe arcade zygomatique zay fipetrahan'ny ozatra be iny manamafy le mastication fitsakona. Dia ity koa moa mammifère dia ahitana condyle anankiroa aty amin'ny occipital. Io condyle anankiroa io miendrika fihetsiketsehan'ny loha amin'ny vatana. Rehefa anankiroa izy dia manambara zany fa le biby dia mammifère biby. Dia eto misy antsika hiditra miantsona hoe azon-damosina colonne vertébrale io zany ny voalohany aty amin'ny tenda zany dia voalohany amin'le azon-damosina misy miantsona hoe vertèbre antsoina hoe atlas ny anarana dia manaraka axis. Dia ato misy ny ceinture misy anankiroa aty amin'ny ceinture aty aloha ity zany misy ny hoe ceinture pectorale zany misy crête io dia fireketan'ozatra koa manamafy azy mampatanjaka azy biby matanjaka be. Dia eto moa zany misy an'ilay fizarana telo ty amin'ny ty dia ty humérus, cubitus radius ary phalange. Zay zany no ajotsona azy hoe membre fa raha vao tsy misy azy izy dia nasoary. Rehefa mametraka amin'ity lohan'ity eo ambony latabatra ianao dia ny direction ty lalan'ny tsokan-damosiny ity horizontal marindrano noho izany zany le biby mandeha tongotra efatra. Dia izy mandeha tongotra efatra ity koa zao dia hita fa mandeha amin'ny rantsana. Zay no antsoin'ny scientifique hoe digitigrade. Toy ny zavatra rehetra dia mila fikarakarana sy fikojakojana ihany koa ireto vakoka ato amin'ity mosea ity. Misy ireo anaty fitaratra ary misy kosa ny ivelan'ny fitaratra. Ny fomba fikarakarana vakoka atao musée dia mizara roa. Misy ny ao anaty fitaratra izay ampiasaintsika naftaline mba hiarovana amin'ny bibikely. Dia misy indray ny ivelany tsy azo ampiasaina naftaline fa miteraka tsy fahasalamana ho an'ny mpitsidika. Fa amin'ny alalan'ny pinceau izay no ampiasaintsika anazy hanadiovana ny vovoka izay mipetaka eny aminy. Dia mampiasa koa izay garde-fou hiarovana amin'ny mpitsidika mba tsy hikasikasika n'ilay collection na vakoka. Maro ireo mpitsidika atao amin'ny valan-javaboarin'ny Tsimbazaza fa ankavitsiana kosa nefa no miditra atao amin'ny mosea. Fa ahoana kosa ny fahafantaran'ny mpitsidika izany mosea izany? Fahafantarako amin'ny musea dia fitahirizana ny zavatra efa maty sy ireo vakoka. Dia ny atondiako aty amin'ny musea andalina sy hamantatra ireo zavatra ireo bebe kokoa. Mahatonga namaka tamin'ny musea, atao musea no ahitana an'ireto karazana zavatra maro efa hita fahizay dia ato no ahitana anazy. Fahitako amin'ny musea dia vitsy ny visiteur ny musea satria maro ny tsy mahalala ny musea eto Tsimbazaza. Nareo fa mahafantatra ny fisian'izany mosea izany atao amin'ny parka Tsimbazaza? Mbola tsy mahafantatra ny fisian'izany musea atao amin'ny parka izany izay. Araka izay hitantsika teo izay ary dia fantatra fa manan-karena vakoka tokoa isika Malagasy ary maro amin'izy ireo no hita sy azo tsidihana atao amin'ny mosean'ny Tsimbazaza. Koa manentana antsika hahalala bebe kokoa izany ary ampita amin'ireo taranaka aty aoriana. Dia izay ary ny fandarantsika mikasika ny mosean'ny Tsimbazaza
dia mananteny izahay fa anaraka anay foana ianareo amin'ny fandarana amin'ny tapabolana toy izao. Veloma tompoky lahy, mandram-piona tompoky vavy.